Eu amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa indray dia laharam-pamena ho an'ny fitondram-panjakana hatrany famporoboroboana ity sehatra ity eto amintsika. Tafiditra ao anatin'izany indrindra ny fametrahan'ny ministeran'ny fizahantany sampandrara miisa folo antsoina hoe délégation du ministère ao anatin'ny telo volana voalohany amin'ny taona 2020. Fantatra ihany koa fa ampitombo avo roeny isan'ny mpizahantany avy any aminy ho avy eto Madagasikara ny fitondram-panjakana sinoa amin'iny taona ho avy iny. Raha toa ka manodidina 5,000 sy ny mpizahantany tonga eto Madagasikara dia nampiseho ny fahavononany ampitombo avo roeny izany ny fitondram-panjakana sinoa amin'ny taona 2020 araka ny nambaran'ny ministra ny fizahantany Andriamatoa Razafintsiandraofa Brunel. Zay zavatra zay zany nangatahan'ny zareo hoe oka mba milalàna any aminareo no hitretena ny teratanonay fa tsy mihoatra an'izany. Dia ao anatin'io fampitomboana voroeny ny mpizahatany ho avy eto zay ho ataon'ny sinoa dia nitsiriny manokana ny destination Nosy Be, Morondava, Isalo ary Sainte Marie. Zay zany a no vaovao lehibe ampitana amintsika indrindrindrindra fa mpandrara ahafahantsika miomana sahady ary hiatrika an'izay zavatrazany. Anatsarany toekarena sy ny vola miditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ity fiaraha-miasa miaraka amin'ny fitondram-panjakana sinoa momba ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany ity. Ry zareo any a dia rehefa mandeha mivoyage dia efa misy barema, efa misy karazana taon zany iaingandry zareo, de manodidididina eo amin'ny $120-150 par jour eo farafahakely ny ampiasaindry zareo. Dia zay zany teboka azotsika iaingana ao anatin'ny konty zay ataotsika hoe ny teratany sinoa anankiray ho avy eto de mitondra $120-150 par jour de arakaraka ny fotoana hipetrahany eto. Ao anatin'izay fampiroboroboana hatranony sehatry ny fizahantany zay dia nilaza ny anatsarany rafitra nitondrana ny ministeran'ny fizahantany ihany koa ny ministra Razafintsiandraofa Brunel ka ametraka sampandraraha misa folo antsoina hoe délégation du ministère ao anatin'ny telo volana voalohany amin'ny taona 2020 ary toizana miandalana zany mba hahafahan'ny ministera tantanany misahana ny Madagasikara iray manontolo ka ho lasa ministeran'ny repoblika fa tsy ministera paritra fotsiny ihany.